atolotry ny radio Don Bosco anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Marika mainty nosoratany RS Zita ho velomin'ny Rakoto Faly miaraka amin'ny Anjarliva ony miajanirina ary Ivantsoa nandre feo sy nanatotosa tovy razana mamonjy sy Olosoa. Manino fity malaelo aneny ary dada indray ianao tsy mbola te hisaraka aminy ka atao ahoana moa anaka fa efa izay ny fandarana raha nisitraka dia hiara iaina mandrakizay saingy noho ny etraketraky ny tengo dia tsy maintsy malaky tsy fidintsika anako ka nalaky loatra kosa oka mazay anako okizay voafiry taona azo ao okizay sombinaiko tsy maintsy manaiky ny lahatra tsika olombelona lany ka namany aza ny fiarahana ety an-tany tady dio fa tombon-dalana ny azy okizay anaka okizay dia ahoana ny fomba mirenana andreny volangaroberana laitsika an-tsaboana any indray zany ry dada azao izy ry fity aza mieritreritra an'izany ianao fa hitady vahaolana mirenana amin'ireny tsy kelikely dia tsy ho hitindray mandoa azy zany ako ka amin'ny fomba ahoana moa no anatanterahan-dada an'izany saha dia tia tongotry dada aza mbola mandringako efa tsy dia manino izy io anaka ka miandry ny fivitosany ena kely fotsiny dia sitrana zay fotsiny ileny io ka tsy aleo ary ve ahy azy ka sitrany ahy mba hanampy amin'ny famerenana an'izay volo zaiko fitia dia hijanona amin'ny fianarana ianao zany ka tsy afa manoatra tsika ako na ny volan-doavana saram-pianarana sy ny fitaovana hoentika ny manana an'izany azy ange tsy misy akory sakafontsika mianaka mbola etsy an-daniny fitia tsy maintsy mianatra ianao anaka ny vola ikarakarana an'izany aloha no ataoko vaindohan-draharaha azonao zany heverinao fa naiky ny vola niaritra ty aminao moa ngarobera na mbola tao anatin'ny fandevenana aza tamin'ny herinandro ireny efa nampio manandady iziko ka mangataka fanimorana kely aloha anakako dia mbola vahiny amin'ny toe-tsaindreo manan-katao eto tanàn'ireny foana ve dady ka na dia izany azy tsy niafina tamin'izany zavatra nazo antsika ireny mbola tsy nisy herinandro akory ariko ka tsy mahalala an'izany izy ho rehefa fotoana ny azy dia izay dia inona ary zany anaka ny tokony atao raha araka ny hevitra ao za nge ka tsy tia ampijanonanao amin'ny fianarana marina moa ka tsy maintsy mihena amin'ny zava-misy ry dada raha mbola teo neny ninoko fa mbola ho vita ihany zany nefa moa fitia oka moa zay okizay anaka avela ho ary dada nampy anao hanonitra ny volo io tsy tia hitany anao vaingaroberanao amin'ny tsy fahatombanana amin'ny fandoavana zany sady tsy ampaninina andreny angena nagadrolo eny fantatro zany ataoko daholo na dia asa tambary aza ka viteo indray rehefa tonga ny fidira ndray anaka misaotra sombinaiko ho fantatro fa zaza endry sy maranitsaina ianao tsy sitrako zao saingy atao ahoana ary mahirezina sombinaiko zany mino aho fa mbola ho tafavoaka amin'ny fiainany sika indray androany enganery dada ny oro-marina tsy avany manana tsy misy mijery atsika akory ireo fianakavinana dia efa zao aza mahazo atsika atao ahoana moa anaka samy miatrika ny azy ka tsy fanomezantsiny ko na dia izany azy andeha hanokona ny sakafontsika aloha ka
tsy misy varotso no ingaoro fity mandehana ianao misambotra ry amitry beby aloha dia raha ampitsony azy averiny misy tapakapoka afaka ataontsika sosoa ao ka ay ie le varikely azoko tamin'le fanotsanambarina ataondry senomaly reny kosa efa naheloko sy nahako ary nitotoko le izy nisy olona nitady any madama teo fa izy zany retsy tsy haiko fa lehilahy avy-ranjanan'izay izy maintimainty ny fiodirany avy-ranjanana maintimainty fa izy ary zany inona hoany akeny tadiavany ohatrany tsy manana fotoana manolona mantsy ny tontoloko fa ona hony to hoe mitady any madama meva hono izy zay ny teniny teo ohatrany hoe misy zavatra ilany ianao mahakasika ny hotely mahakasika ny hotely azafady kely ngeka io agenda-ko io sao dia za kosa raha mivariana ty ary madama misaotra raha so hoe dia mba hanatero jus kely koa aky azafady vetivety ary izaro manao rendez-vous amiko an'io tena tsy misy ato ka ty ary ny jus anao madama misaotra kia tena olona tsy nanao rendez-vous tamiko mihitsy zany olona zany akia ny mahagahagana efa dia ty izy mitady mahakasika ny hotely nefa ty atrano ka tokony soa ty atrano mihitsy ny tadavany mantsy raha izany za koa aza mba gagako misy olona zany jereo sao dia le olona olona mitady anao madama le olona ve anka ranga efa antitrantitra izay ny ao tsy afaka mandray olona izy hoe fa reraka ay nivo avidy koa moa ndry fa misy zavatra ola zay koa andry zay tokoa hoe mianao madama mipetraha aloha ndry hitandry misy tovovavy zay ho alaiko avy any ambany vohatra zanaka ny fianakavinany izy io fa vao maty vetivety ny reniny dia sahirana ry zareo inoko fa azoto izy raha ho taoniko hiaraka amiko aty fa nga ampianarina izy raha vao tonga aty sy iza koa no andany vola amin'izany io ny ampiditra azy aza ho ataoko fa ahoana sa ho atao serveuse any amin'ny hotely maninona zany tambany voabavy tsy nahita fianarana nge zany ko ataoko inona any amin'ny hotely serveuse amona ka zany izy fianakavianareoko sa atao ohatrandry sandra reny indray azondry tsara diovina sy aingona fotsiny ampivoaka tsara ny atsara tarehany sy mpamananendrika zany fa mavomavo ny tsy fivoarana fotsiny ay dia hono ary madama dia tsy homeloko eo anatrehan'ny fianakaviana ve madama manao an'ireny tia nevy tia koa inona koa ny rarahiko an'izany sady tsy misy mahalala ny tena zava-misy aty akory nge reny matombola loatra findriny mila mangina foana mampatsiahan'izay tsy be resaka raha sendra mandalo aty ny ray aman-drenireny ankizy vavy reny matoky ianao madama zay indrindra mantsy fa na dia izany aza tsy mba miahy zavatra very zareo amin'ny tsy fahitana ny zanany efa ho firy taona izay matombola ho atamindry lazaina fa miasan'ny mahajanga andego fotsiny dia omena vola isa-taona kory zareo dia mody atao hoe volana lefanjanany mba ampitsikiana azy mifaly ny andray vonona fotsiny angereny nga mahatakatra kory izay tena marina mba manana zanaka lasany an-dafony tsy fatotrovany zany raha olona nefa olona sady tsy hevitra ny anambato no tsy hiteraka koa ny fiainana nefa ty to fiainan-devoly mandrendrirana azy mety ratsy vehifara tampoka fa izao kirinivo ahoana izay madama efa misy chambre malalaka nasaiko namboarina andraisana anazy ao tamin'le chambre nisy any Sandra iny any dia rehefa makany amin'ny hotely indrira riva dia teneno reny fa amin'ny deux chambre reny amerina nadio azy ay dia oviana zany madama no akan'izany tovovavy zany
Mbola misy fa zaho tonga izay rapitso dia miandra an'izay aloha vao mandeha ka. dia ahoana sy ahoana moa zany ny sy fanarahanao sy madamy vola mampiasanao io anaka mahatsaka rano sy manadio andreo tranom-barotra ireo isaky ny tolakandro no asa ataoko ka. Dia raha ohatra ka hoe misy asa hafa tokony ataoko ankoatran'izay dia afaka ataoko ihany koa. Ohatra hoe manasa lamba isan-kerinandro. kosa ie ka zao kosa rehefa tsy misy asa mafy ange dia tsy dia maninona e. So manko sanatria misy an'ireny taonjezika sy taomborika ireny ka holozana e anaka. dia maninona moa e? Ka ianao rehefa azom-bola aloha izao dia atao avokoa e. Hitany dada ihany ange no nandondona ny garoberantsika tamin'ny afakomaly ireny eny ny fianarako izao ny tsy tratra tsony fa amin'ny herinandro ny mpianatra no hiditrako. tena hifonako aminao mihitsy anaka. Raha tsy nisy an'ity volan'ny garobera ty anie mety mba harako teo ihany ny fianaranao e saingy aza miasa saina amin'izany ho dada fa izay amerenana n'io vola io aloha no atao. ny ary anako Sady matamy vola koa nge efa mba miezaka ny manampy antsika ihany e. dia hono ary fity Ha? misakafo eny zany ndry amin'ny atondro. Ie marana sy atoandro ka. Kosa Fa mahandro ny sakafo ny dada fotsiny no tiako ty amin'ny atoandro. Fa ty ihany amin'ny sakafo hariva sy matory. Dada mantsy hariva foana vao miditra ny tranoko. tsy tanakako Dia finosiko tsara toy mahazatra fotsiny sakafo ny dada. ka ny asa mba hitako koa inge ilay mitoetra Radio Dombosco. Arono ahy e. Efa nanahoana moa zao tongotra dada io. Toaterena hiasa fotsiny efa jereo inge ty izy fa mbola tsy misy fiainany akory e. eny mbola eniko marary kely any aloha fa mba efa mba afaka mitsangana maritraritra dia efa tsy maninona rery fity io efa metimety io e. Ka maninona nefa raha miandry azo sitrana tanteraka vao miasa e. So mantsy vao maika iomboka izay vao loza. Ianao tiako anaka efa hoe tsy dia manahirana ange ho aly izy e. Le mpampiasa mantsy mba niangaviko anome vola mialoha aminjeko an'ny garobera e. Fa tsy nety taminiko tsy maintsy vita hono ny asa vao mamoaka vola izy ko. Efa nandalo teo efa ikirojo nilazanao aty mantsy izy anio. Ie efa nandalo teo tokoa izy fa efa nody. Fa nga moa tsy efa fotoananareo mihitsy ny androany sa tsy ao anaty azo andaha indray ny anarany. Ry tiako tena fotoananay tokoa fa tratra ny tsy azo anoarana e. Tsy maintsy namonjy an'ilay vazaha teny Beravina fa ny sostany mbola tsy azo raha tsy androaniko. Ka oatra ny laza fanatitra vola koa nge rojo raha araka ny vetindresany teo zay e. Vola kely ny draminy tamiko izay e. Izay le hoe hoateriny. Fa tsy mahamaika an'olay tamin'ny vazaha zaniko. Fa nga dia efa ody sahady izy zany dia efa teny Beravina vao ny fanafatra. Nisy zavatra hofinjeny mainka hono dia tsy maintsy mody izy aloha. Fa mahafinaritra izay Iza moa? Monsieur Roland e. Le vazaha matetika mamandrika chambre 14 iny. Sady tsy mitondra vehivavy hafa nge iny fa ny ao amintsika ao foana ny jifainy e. Client mahafatra-po reny. Hitako mihitsy. Efa manomboka manontanytany tovovavy malagasy indray nge izy e. Hoentina any ampitan-dranomasina hono amin'ny fiverenana. Zany izy. Ie. Dia tovovavy ataony vady. Fa nga andeka alanivo ny lina be ry e. Madama koa. Iza mahita. Mba manontany fotsiny re zahy e. Sady za koa ve mody avelan'ny madama amin'izany. Tsindry kosa aloha e. Mila manomana amin'le efa aoreo fotsiny. Vola nge zany rikaly. Zany ve madama? Hoadray. Na ny vola azoko amin'ny hotely io mandritra ny 10 volana aza tsy mitovy amin'izany mihitsy. Indrindra moa raha telo no mihoatra izay. Fa mila risika. Zany izy. Dia ahoana ry madama raha tsy mazoto zany ireo tovovavy ao reo? Sy ho aizany tsy anaika eo reo e. Atao ohatra ny fanaovana azy reny fotsiny. Dia tsy averin'ny zareo aty tsoa zany ireo efa tonga andreo. Zay anaovany zareo azy ihany e. Azy zany. Na rindry zareo any anaty ranomasina aza za iraraha. Ny any vola tsy ho azoko fotsiny manahirana ny saiko rery kalanivo Zany fisaina n'ity vehivavy ty.
tena tsy mba mieritreritra ny hoafy sy nitodina lahelon'ireo tsy manatsiny akory. Fa izao tokoa kirinivo misy zavatra mpanaoviko andry zay fa raha totosandry zany dia ampitomboako avy telo eny ny karamandry. Fa inona moa zany madama? Mbola ho fantatry ndry eo ihany zany fa mandrasa fanairany fa zao averiko indray ty mila kombina foana ho any vava. Mety isy mpitandro ny filaminana andalo sy odiody eo fa maiza miala sy mody tsy mahalala ninina fotsiny. Ka zany ve tsy ampivoraka madama? Ampivoraka tena mampiorina ny odi-dohako zany hoe ady atiany zany ko. Indrindra fa hoe resaka polisy. Kalma fotsiny. Misy debanay eo ambonimbony ao. Fa raha mitady be sehoseho dia tapenana ny vavany. Tsy mahalala ny madame Neva nga. Raha zay moko. Ho aizany tsy anginy eo raha mahita ny mena amin'ny raviravy. Fa zao alamiko daholo aloha ny programa alohan'ny andehanako. Sady efa nilazako ihany koa ry zareo any amin'ny hotely. Tsy isy vahiny ho tonga ho zany mandra-pahatonga ny madama? Efa nisy nanao réservation ka. Efa fantatrikala mariazy zany. Findry tsy makany amin'ny hotely aloha amin'ny alina fa miandry ny trano aty nareo sy dera. Fa nga kosa dia ho elany madama. Arakaraka ihany. Tsy maintsy mbola hita tovovavy maromaro mantsy le hoe hoentin'ny monsieur Roland Ay mo. Yes, indrindra. Dia tandremo indriny voaboaka idio tsara fotsiny ny trano. Dia aza mampiditra olona mihitsy niza. Dia tsy mba manintsika ny madama mihitsy ve ny eritreriny amin'izao zavatra tsy mamofady ataony izao hoe fa nitsakitsahana ny maha-olona tanteraka. Mampalahelo anahy mihitsy ireo tovovavy tratrany fa dia potehana hatramin'ny fakany mihitsy ny fiainandry zareo. Amin'izay dia mbola ankizivavy kely daholo ny ankamaroany. Zara raha ampy 12 taona. Izay olona mitady hamoaka ny secret moa dia tambatambaziny amin'ny vola be mba hangina. Tamana mihitsy ireo mpanampy any amin'ny hotely noho izany fa miakatra foana ny karama. Indrindra moa raha mahavita ny asa manokana mpanaovina azy. Mampalahelo andray ny fiainany ka. Variana amin'ny lalao vola amin'ny alahelo ny hafa fotsiny dia tsy mirarahany izay ho andefy mandriny izay ho taranaka handimby rahatra izay akory. Nefa ke mba olona tsara tarehy sy manan'endrika ihany. Fa izan-dray ary zany. Efa matahotra mihitsy raha vao misy olona tonga ka tsy eto madama ka. Nefa nge dia tsy misy olona manao rendez-vous aminy aty an-trano fa dia any amin'ny hotely daholo raha araka ny hafa ny teto reny. Mandreraka ka. Aleoloha jerena sao dia vao maika ampiaya olona eo. Manahoana tompoko? Radio Don Bosco. Ahoana ny anao izay? Saika mba hitady amin'ny madama ivy tompon'ny hotely Le Jeune azafady. Fa iza moa ianao raha tsy mahadiso? Tify aloha ny anarako Mba azonao lazaina amiko ve ny antony hitadiavanao azy? Tsy zany fa saika ila renseignement mahakasika ny hotely ka. Fa inona koa no tika amin'izany? Sao dia polisy miafiny ity ka isikotsikotra eto. Maninona raha any amin'ny hotely izy manontany an'izany fa tsy aty an-trano. Ty tovariana tampoka ianao zany madama. Ao ve izy asa tsy ao Inona reny ataoko tsy ao izy tompoko. Ka zao ary afaka miazy zavatra ilaiko azy ve ianao sa ahoana? Maninona moa raha any amin'ny hotely ianao no manontany an'izany ramose? Misy olona afaka azonao valiteny mahafa-po any? Tsy miandraikitra n'le hotely mihitsy zany ianao. Tena tsy mahafantatra. Aleo ianao any manontany ramose miala tsia indrindra. Azafady aloha faiza moa zany madame Mevy. Nakany ambany vohatra izy fa misy fahorinany vonjeny any. Ay, misaotranao ary. Aleo ary aloha andeha. Veloma ianao madama. Veloma ianao tompoko. Afako ny fahazoko ny tenin'iny olona iny teo ka. Raha polisy nefa izy tsy manao fanamiana akory. Andre, fa izan-dray re zany
marina raha tsy ho tapaka lalan-drano ny fitaintainany eto any ny farany ka mbola za ihany ka ianao ihany mialatsiny fotrany hoe mamezivezy ianao madama izy moa azafady inivy tompoko tsy maninona ka fa saika hoe ka zay mihitsy saika antaniko hoe raha tsy madiso oviana moa zany madama meva no tonga ataoko fa tsy any amin'ny hotely indray ngamba no valiny zany tena tsy fantatro tompoko tsy nametra fotoana mihitsy mantsy izy ko fa atao hoe fianakaviany akaiky angaza ny olona n'izany zany ve ay aleo ary aloha andeha mamangy amin'ny fahoriana ary dadatorakoto misaotra mbola tany Tomasina tamin'ireny fotoana ireny dia rehefa tavaverina avy any vao naheno tena mialatsiny indrindra tompoko fa dia mamofo tamandry indray tsy misy tsinydray zany ry madama meva misaotra nareo tsy miravoravo tanana fa tonga mandombaravara maka hery toy izao tompoko fa dia misaotra mahereza fa mbola betsaka ny didy miandry anao nendra tompoko vavy iny izay ny vita tombon-dalana reny azy misaotra indrindra tompoko misaotra fa hoana hoe raha tsy mahadiso ahoana izay madama ary aiza le zanakao ifity moa ty anarany fity ka misy zavatra mba nentiko azy ato andraso nge ohatra reto dia misahirany ianao madama mevaka misaotra indrindra re tompoko misaotra betsaka misahirana zany fa tsisy fisaorana re zavatra kely nge reo tena betsaka reto fa mankasitraka ity izy ko moa tsy eo fa manao asa kelany amin'izay madama ery andrefa tanàna ery izay dia tsy mody raha tsy ny arivako ndry fa asa inona nao ataony amin'izany madama izany dia ariva mihitsy vao tafody nga hita manampy an'la raha matao amin'ny fikarakarana tokantrano sitrana mba mahazo vola kelyko fa ngamo tsy mianatra tsony izy hitanao ihany anaka amin'ny fahasahiranana ty ambany vohitra ty teo ihany ko reny fitsabonana tompoko vavo ranoro reny dia tsy araka tsonina ny volan-doavana ny saram-pianarana azy mampalahelo zany tena tsy araka ko radio Dombosco tateraka reringaarakoto zao eny tompoko ao fa hanampy anao raha sitrakao zaza iraha manana re iny iza moa no ifanampy raha tsy nitiavana ihany ka dia misaotra zady raha nabavina dia izay ihany azy fa zao eny tompoko aty moa ny fianarana tsy dia tsara loatra fa raha mety aminao ray aman-dreny sy mety aminy dia hoentiko miaraka amiko izy dia any fianaratsoa izy no hianatra zany ve ka sao dia anahirana anao zany madama meva tsy manahirana re zany ringarakoto sady mba ho fitsimpinako ny fianarany koa nge zany raha ohatra ka tsy mahatratra ny fidirana amin'izao izy dia miasa kely eo amiko ao ihany aloha sitrany koa mba mahazo vola kely ividianana fitafiana sy vola tahiry dia amin'ny fidirana manaraka vao mianatra aiza ny fitsimpinanao anay madama fa maninona nefa mora mba hoe mahavita asa kely any amin'ny madama vola mandritry ny roa volana izy vao makeny aminao tena ka any ange izy tsy hanao asa firy akory zaho manana mpanampy raha teo fa zany hoe fa nazarana azy fotsiny no ataony mandritra an'izany ka tsy zany ange anaka fa zay io ane mbola nanangavapera vola be dia mbola mitady vola amerenana an'izany ko fa ohatrina le vola fa valo alina ry azo zay ay ve valo alina indraso reto ny valo alina andaovanao an'izany andray marina ka so raha iso rehefa foko anao reo tsy misy arakaraka aza matahotra eny ary dia misaotra indrindra madama andriamanitra ny amen'ny alaniko tsy hita tsony zay ambara fa dia misaotra re madama masoava re ringarakoto dia andraso fa ho teneniko ty raha vantany vao tonga eo dia ampiomaniko izy zany ko zay indrindra fa hono oviana moa ianao zany no iverina ka rapitso ihany ka rapitso aleo ary aloha andalo atsy amin'ny ringarabe za tsy vetivety andao ary anako dia misaotra betsaka re madama
Mandrosoa kiry fitia, mandrosoa. Ay, trano ngeza be sady tsara be ohatrao ny aty aminareo. Izany ve? Marina raha tsy enjeran'ity gorodona malama be sady mangirana be ty iny ary. Ndry koa retsy ry fitia, atsatoy tsara fotsiny ny tongotra e. Nivo a, mipetrapetrary aky a. Misaotra tompoko. Maty Ay, aza manapatsinay moa e. Ay, zareo ndriry nivo fa tonga izay a. Ay, tonganareo. Ie. Oay, ay misy vahiny kaiky. Ie. Manahoana ianao mademoiselle? Manahoana tompoko? Izy akiry nivo no fitia, dia izy kosa no nivo ry fitia, mpanampiko mahafatra-po ato io. Efa ohatra mpiravavy mihitsy izay e. Faly mahafantatra ny fitia zany kio. Za koa tompoko toraka izany. Aka ho ranom-boankazo kely aky hanondrahana an'ity vahinitsika ity a. Ie, vetivety ary. Ie. Dia ahoana kiry fitia? Zao zany ndry vao niakatra taty Fianaratsoa. Ie. Zay aho vao nahita tanàn-dehibe ohatran'izao. Zany. Tena vahiny be ny masoko amin'ireo trano betsaka, ny fiara mivezivezy. Ndry koa raha iresaka. Marina nge zany nentoa e. Jereo nge te angezany tranonareo e. Zany. Reto ary ny zavatra nafaranareo e. Misaotra kia. Masotoanareo mianaka fa... Nanahoana kiny teto aloha. Ataovy kiry fitia, ao aza mihafahafa. Ay, azo lazaina ho ny lamina ihany aloha e. Tsara zany. Sady nangingina. Tamin'ny alina tsy nisy ny kotaba. Nisy ka. Oy. Fa olona ray izay fotsiny. Fa izy aky. Raha toromasoko. Diko nge dia. Andeha hijerinandro koa aloha ka. Ndao ary. Sady sao dia tsy ahatelo lefo ty raha vao eto a. Za kosa. Tsy misy an'izany, za eto efa manao anazy misy aza mihafahafa izany. Eny e, sady mandehana koa ndry efa manao zay atapaka lalan-drahan'olona eto fotsiny. Lasa e. Fa zao kiry fitia. Ahoana ry nento? Raha rivo ndry hoentiko any amin'ny hotely. Hotely? Ie. Misy hoteliko izay eny Pasambaza eny e. Dia mandeha makany tsika. Sady mba mijery an'ny fianara amin'ny alina. Ay. Dia misaotra betsaka ry nento fa voky a. Io ve dia isaorana e. Tena marina. Ataovy ohatran'ny any aminareo ihany ny ato. Izay mihitsy. Mba atroiary hoe nento azafady ny trano fidiovana fa andeha saika kely a. Tandry, etsy ny lalandry dia amin'ny sisiny indrindra ao. Aza anaovana tsony ireny lamba-ndry ireny fa asaiko anateran'ny voankanjo ndry e. Dia mba sevy makate kely koa nge izy fa lalovandry ao ihany koa ny lakozy e. Dia maka serveta ao aminy ao a. Yo. Zandray ary aloha ny olona mifanao fotoana amiko an'io e. Mitady anao hono madama? Ie. Hitandry, iny le tovavy lasaiko andry. Tsara tare kosa. Tonga dia karakarao izy raha vao miala ao midosy akao lamba ao izy. Miaraka makany amin'ny hotely tsika raha riva dia ho hita eo. Fanteny ny lamba anaovany raha riva. Zay, rehefa vita ny zavatra ataondry dia sotomy kely ny volony. Ay. Ie. Fa tsy nisy olona nitady nandritra ny tsy nateto ary iny. Nisy ka. Lehilahy ray izay fotsiny nampiroro ateoko. Iza aky? Tsy haiko tsara aloha izay hoe tena tiany atongavana fa mitady anao izy fa mila renseignement mahakasika ny hotely. Oviny io? Omaly. Masitsika fiteny izay izy ka mampana aso dia polisy ihany. Dia inona navalindry azy? Nasaiko nakany amin'ny hotely fotsiny izy. Tena mety mihitsy. Andraso fanontaniako any Mariany momba an'izany e. Ndry manjakely a. Ay, zakoa e. Marina raha tsy taraiky amindry avokoa ny akamaroany ny bandina mondy soirée maly tao reny. Raha fantatro hoe ohatran'ireny ny vonjena tany a. Dia naleoko ihany nijanona tato an-tranoko. Ohatran'ireny aky ny alina ndreny vohatra sy ny olona liana ny setrasetrany a. Fa mendrika andry aloha le roby a. Fa niza tokoa moa iny e. Gaga be ange ny tolorandry azy tamin'ile tolakandro ireny e. Fa tsy sanany tany fotsiny a. Andreniko. Ana? Raha nampiarahandry tamin'ile kiraro avo ary iny zao dia vao maika ny voaka tsara mihitsy kio. Ka tsy zakako nge le kiraroko. Atongelany foana.
mila manandrana foana raha ato an-trano dia zatra ihany ndry amin'ny farany. Tsy sarotra kory ange reny. Fahita ndry reny akanjo sy kiraro reny efa nomanina ho an'izay tovovavy tonga atao amin'ny madama. Zany betsaka ange ireo no Radio Don Bosco. amin'ny armoara daholo ny ankamaroany. hitako kay ny totsy nanaiky nitondrako lamba afa-tsy le reny tany akoditra reny ihany ko. Ary tsara fanahy kosa ny toy iny. Akanjo sy kiraro lafo vidy ohatr'ireny dia fonomen'olona fotsiny. Mba fantatry ndry mantsy. Fa inona re mampisento anivo fangato somara zany. Ie, marina ka. Za koa nge raha misy ilako vola hono dia miteny aminy fotsiny dia omeny. Dia gagabe tsy ohatran'izany mihitsy mantsy ny tenen'ny tany dada tamin'izay tany ambanivohitra fa hoe hanampy azy amin'ny fikarakarana ny ato an-trano hony. Nefa toa tsy izany akory. Izany? Fa firy taona moa ity? 17. Dia firy menadaka inareo ny reta-po? Za rerika. Nanana aretin'ny taiziny eny dia tsy afaka niteraka intsony taorian'ny niterahany anahy. Za indrindra ky nitarika azy tamin'ny fahafatesana na dia vao 17 taona monja aza. Mampalahelo anazy izany tantarandry izany. Neny toa izao mba nangoraka. Ny fianakavianay mantsy tsy mba misy mijery ny mianaka izany intsony. Efa tsy nahavita ny fianarako intsony dada dia voatery nitady vola. Izy koa moa manana aretina amin'ny tongotra. Ay ve? Fa ono ndry izany mbola tsy manao sipa? Tsy ho ataoko raraka tany mihitsy ny anatry ny tamiko fony fahavelony. Teny hoe mba hanajana ny fahadiovana alohan'ny fanambadiana izany. Dia inona izany ny tena namporisika andry anaraka ny madama ho aty? Ny tena izy fa ampianarina rehefa tonga ny fidirana manaraka. Fa mandra-pahatonga an'izany dia zao miasa zao. Fa tsy haiko hoe oviana vao etomboka. Dia tsy malahelo ny dadandry izany ry io. Tena mialatsiny aloha fa mihitatra be ny fanontaniako zao mantsy tsika sindry vao mba tafaresaka. Sady madama koa mba tsy eo. Tsy maninona kia. Tena malahelo any dada tokoa saingy tsy afa manotrako. Tsy misy namana mantsy izy eo fa dia onjoonjony samy rery sisa. Malahelo andrika iza. Asa tsy dia manahirana nkeno ampanaovana izy ny to sady afaka mamangy any dada ihany koa ny ary rehefa fotoam-pily an-tsasatra. Ajanony eo aloha izany resaka izany. Fa nify izany nefa ela ny asa tato andry ny to. Anjara indrindray izany izao no manontany. Tsy izany koa izy. Vazovazoko aky izany efa ela ny asa tato. Angamba efa 3 taona. Sady miasa aty an-trano izany ny vao miasa any amin'ny hotely. Ie, amin'ny atoandro mampirina sy mahandro ny sakafo ny madama. Tsy dia tiany mantsy le misakafo rery any amin'ny hotely raha tsy hoe voasa na manasa olona nga izy. Dia ny hariva vao makany. Andeha hijery ny andro vetivety aloha iza. Eny ary sady Radio Don Bosco. koa ny to. Nivo Ahoana izay madama? Aiza ki mofo ty teo? Tsy haiko fa toa any an-jaridaina any izy teo. Mipetrahary aloha ndry eto Miainao madama? Zao raha rivo ty no ampidirinao amin'ny club. Efa niteneniko daholo ry zareo amin'ny réception ao. Efa milamina avokoa ny momba azy raha niany. Ay. Ie, dia omany koa ny akanjo anaovany drariva sy ny kojakoja rehetra. Miaraka amindry izy fa za mbola misy olona andrasako. Efa mahay manao talon moa izy. Ie, efa manomboka ho zatra izy ka. Dia omeo andreny kiraro ivaiva ireny ihany izy raha mbola tsy zatra tsara Asa tonona ny manazatra azy isan'andro Ay, efa tonga ato ny to. Ie. Manahoana ny to? Manahoana retsindry. Mipetraha aloha vetivety fa misy zavatra olazaiko amindry Ay, miainao ny to ary ay. Aka fitaovana vetivety aloha Ndao ary. Aza hely ndry fa mandeha ny fotoana. Zao ry fitia.
anio ny andro anomboandry asa ay ye de asa manahoana mory ny antony ataoko ato an-trano aza tapahandry aloha ny teniko e iasa aho fa tsy atao trano fa any amin'ny hotely any amin'ny hotely ye ka mba hisy zavatra ho haiko ve andry ny antoa zavatra tsy sarotra sady tsy mila ianarana no ataondry ihany e fa tandreo manalabaraka any ary ho tsara ny toromarika ka tokony mba torony anto ihany sao de tsy ho haiko ko manao pute de luxe no asandry pute de luxe izay me fa inona koa zany ny anto ka zany ve tsy ho sarotra be tsy sarotra ho azy zany hitandry rehefa misy tovolahy na lehilahy milamila ndry de alefa hiditra amin'ny chambre misy azy ndry de mba misarima sy mitsikitsiky zany hoe ataondry izy zay afa-po azy satria mandovola izy ka zany very ny anto tsy mitohy amin'ny mpivarotena azondry tsara zany pute zany mpivarotena de za ve indringe tsy hoe mpivarotena amin'ny sisitsisiny reny fa mpivarotena mihaja zany le hoe pute de luxe aza matahotra fa tsy ho be voky zany ndry efa misy karakara ndry raha vao tonga any amin'ny tolakandro fangarony anto tsy misy asa faty zany tsy misy sady efa izay nakako andreo aty tena tsy ho vita kosa zany tsy manan-tsafidy nefa ndry miala tsiny ekeo zany raha mbola te eona amin'ny ray indrindry azo andray andriamanitra narety very ary vadiovako de tsy navelan'ny antotokoa raha tsy nanaraka ny teniny ampiororony amin'izany hofinoany zany foana inona tsy nikomonina atahorako an'izany efa potika ny amiko ohatray fa misy inona ary fitina very ary nevo potika ny fiainako oka kizay andray oka izay mangina tena tsy hitako izay atao ody tsy tehijanona na de iray minitra totsony leoko ihany mitsalatsalany aminay toy izay miaina fiainana feno abibiana sy mamofady ohatran'izao rehefa tonga eo ny anto de teny amin'ny fanapa-kevitra sarotra be radio Don Bosco de tongotra rehefa tsy omeny sarandalana raha zandry mijanona ihany tena marina e vao maika ho tezitra izy raha maheno an'izany de ho mafimafy noho ny teo aza ny sazy omeny andry de vao maika hijaly ndry ohatran'ny nanovany an'izay tovavy ray tato izay fanga efa fanao ny ohatran'izao ohatray ny akamaroan'ireo pute de luxe reo ngeky ka tratran'ny ohatrandry izao daholo e manaraka tsy fidiny ihany ny farany zany ve eno fa tandremo niteniteny amin'ny madama fa niresaka n'izany tamindry za na amin'ireo ankizany amin'ny hotely lokoa aza de nankiriny evo ny tokony ataoko raha fantatra hoe ohatran'izao kity tsy nankaty mihitsy zany nanangolangolany any dada taminakany zany ngeky ka tsy nampozina ohatran'izao mihitsy raha zany indray aloha ky de tena kapoaka ny madamy meva mihitsy fa ndry zany tsy nataony ohatran'izany efa nisy fotoana nanao ihany vitsy be ireo pute reo tamin'izany de nampidiriny tao kosa de inona na afaka indry tamin'izany izy ihany ka nahita tovavy betsabetsaka izy de nisorony indray de nomeny toerana tao amin'ny réceptionniste fa amin'ny atoandro no asainy mahandro ny sakafony aty sady mijerijery ny trano zany ve eno zany ange ny lazaiko teo hoe aleo manaraka ny sitrapony efa tsy ho afaka ny hoaizatsony koa mantsy sady omeny valosoa ange fa tsy hoe ataotao foana le izy tsy mahavita raha mbola zavatra vetaveta sy tsy fampiseho masoandro ohatr'ireny ka tsy afa-manoatra ange ho ahy mbola mamy ny fianakaviana de mo velona mihitsy kia maharikoriko any na de ny mahita ny endriny aza zao
mety mbola isy angamba ny fotoana nampiako andry. Amin'inona? Aza misahirana manampy sy manavitra tsonika. Inona tsoa moa no arovana eo? Mbola isy zavatra voavana an'ireny madama Andry Ankolaka. Mino fa tsy maintsy ho tonga amin'izany. Fa zavatra inona ndraiky? Miteny meloha fotsiny aho mba ho fantatry indry le izy. Fa tandre moa milaza madama ny resantsika. Tena bety amin'izany a. Inona indray re izany ry lanitra. Andriamanitra, arovy dada. Manao andry? Manao ny to. Ka hoana, nahita tory tsara ihany tamin'ny alina. Toromaso ninona koa moa no tonga amin'izao korotana sy tebotebo lavo izao e. Kalma neny a. Inona ary ty? Mila mankatoromaso tsara ndry fa hiasa ndray rariva. Ary mba miramirana moa e. Ho simba eo inge io endrika mahafatifaty io e. Tsy afaka hoe soronao amin'io asy io mihitsy ve a? Maninona? Anaraty zavatra betsaka ny zavatra kasaindry atao a. Efa zatra andry daholo inge ny client e. Voasito ny antsara atary amam-bika andry ry zalahy. Sady mbola doroko araka ny filazandry zareo azy. Raha fantatrao fa manana an'izany endrika izany a. Manina raha tsy nisombanao tamin'ny zava-mamao-fady toy ireny e. Aza matahotra fa tsy hanapika nininina eo amindry ireny. Reo aloha ny andry. Sao dia ireo ihany ty mampilonjolonjo andry ty. Ataoko inona koa reo? Ohatray? Sy hanaovandry azy e, tsy maninona. Betsaka ihany mantsy ny vola nampidirindrina nomboka tamin'ny esandry tany amin'ny hotely izay. Ary tamana mihitsy ry zalahy amindry a. Raisoky fa heritsandrindry ireo a. Heritsandry avy amin'ny fihetsika mamofady ve? Raiso a fa zabe sentiment eo. Tsy handray andreo a. Ohatray? Mba sambako hatramin'izay niainako indray nahita olona nomena vola ka nanda. Amin'izay tsy mba vola kelikely fa vola be ohatran'izao. Efa foiko ho andringa eo ary reo e. Tsy mila andreo aho a. Radio Don Bosco. Ary vokatry ny heritsandriko sy tsy misy fahavetavetana no ilaiko. Ka tsy maloto ange reto e. Sa ho alefako any amin'ny raindry? Manina? Rehefa tsy hitatsony ny asiana ny vola azonao amin'ny asa maloto ny fampanaovana fihetsika tsy fampiseho masoandro andreo tsy manatsiny dia dory ihany e. Aza ndraiky mihitsy ny ampiazonina an'izany vola izany. Ay mondry ity ka maivava be ohatran'izany ihany. Ka nahitsinareo tamin'izany ka. Efa nodontonareo ny saina. Efa nizanahanareo ny fanaka dia mizotra amin'ny lalan'ny fiainanareo koa. Ary manaraka sy mahay tsy fidy ny fombafomba ho aniny. Ka inona indray moa tokony hagaganao amin'izany? Zany? Marani-tsainy ndry ka. Ao fa alefako any ampitan-dranomasina dia hany mandalina bebe kokoa. Ary oka izay fa lasa simba mibote andry e. Mandiana miomana fa ho any amin'ny hotely tsika dia hany misakafo. Za tsy ho hany. Ary tsy ho antsony. Fa nahoana? Tofoka fahasambarana sy fahafinaretana sahady nga hony. Sy filazanao azy tsy maninona e. Fa za tsy ho antsony. Tarakiry fity fa mbola betsaka ny zavatra ataoko a. Ainga andry e. Ny amantsy efa izao fa tsisy olontsony ahako. Ka mandeana ianao raha matahotra ny hotara fa zaho a tsy ho antsony. Fa nga izy ity vitan'izany tsy ho antsony izany fotsiny e. Ho aizany tsy handeha eo nefa e. Allô? Tonga avy lisany fa mitady anohatra indray le sipa kely ato e. Ie, aty an-trano e. De ento le zavatra fa ho aizany tsy handeha eo io e. Ie, aingana fa ho tara. Eno a, ato an-trano. De mony velona. Avy hatrany dia sokafa tsy mily io e. Manahoana ianao tompoko? Manahoana ianao tompoko vavy? Te velohany anarabe. Tena nahasarika mihitsy ny sary iny dia mba novidiko ndry e. Ay tsy nandaingako. Mbola tsara lavitra fitimo. Eny tompoko. Eny tompoko ahoany? Fa nga tia mifampiasa ty zany. Tsy tianao re anga?
mino aho fa mananjoy teny izay teny tiano tenenina ny olona ray na iza na iza sa isan'ny fifanarahana ho takalo ny volanao koa zany raha zandriamantsy dia mialatsiny aho tezitra kenao a tsy tsy teritra fa manintsy ny toetsainao zatra manatombo ambony ny volanao amin'ny zavatra rehetra fotsiny izay verinao fa afaka mitehana tanteraka amin'ny maha olona ny hafa eny e diso ny herintsandrinao tokoa monina nalàna ka nahoanao kosa moa tena tsara vitana ny fidy anao ka ho tsara vitana foana tokoa noho ny fampidirana vola fa amin'ny farany ho zava-pony zany hitady ianao fa tsy hahita tsony fitia tena hafa raha samby vary tena angenao ty malina sady ary miresaka aminao miala tsy indrindra tompoko tsy resaka mantso nandefasanao aty fa anatanteraka ny filandratsinao izay takalo ny volanao fa miangavy kosa aloha aoka ianao mba maly nyreto fanontaniana manitidika fantatry reto fa inona kainona tonga anao anompo vary teny Am'izay dia amin'ny hotely mihaja be toy itony mitovy daholo ny fahotana rehefa samy vary teny na eny amin'ny sisitsisy na amin'ny hotely mihaja fa ny valiny kosa angamba raha tsy diso tsy mifanarahana talohany nitaovana vola noho izany olona masika be ngamba ianao ty tsy dia tsara mitsara olona amin'ny endrika ivelany azafady vetretika aloka fa misy miantso manahoana lesy vao manomboka ka miantso anao ihany ka tena tsy tratako tonga izy ny voaka ho fa tsy haiko aza matahotra ianao anga mo fidiny ahy eny ary tafatra mandry ory fitia fa maninona ka ianao inona mampitomany anao toy izao tsy misy inona ka tapitra angamba ny firesana dia inona mampitomany amin'izany ka reo ny lambanao dia anaovy tsy anao nininina aminao zany ka ho be dia amin'izany raha mizay fa azafady misy kamera daholo angeny hevitra rehetra ato anaovy ny lambanao tsy ny hevitry ny teny nambaranao to ihany mono fa nandovola dia afaka mampiasa an'izany amin'izay tiavako azy ay fa ny fo ianao miandranao mahatsiary fotsiny dia andeha fa andeha sady ve fa mifiraka izao tapitra ny fotoana misaotranao na fohy vola ho any hotely tsy nilanao tambiny akory mbola nahitako fahasambarana kokoa zany miresaka taminao enona dia hoe tsy nahafapolotra raha mivaly teninao satrika foana ary ange resaka aminao ferany fotoantsika aza mandeha aloha ry fitia vo amin'ny 4 maraina ange zao mijanona aloha ka tsy afaka mijanona tsony ka mbola ty resaka zavatra betsaka aminao ange ahy tsy afaka nome valy teny anao azo raha mbola ny mahakasika amin'ity hotely ty ihany raha hoe ny akoatra an'izany tiako mantsy raha mba omenao fotoana dia meontsika menatra anao ny aizina ihany mantsy no anjaka ny fahalitoana fa rehefa mazava ny andro tsy misy anavahana ny ratsy sy ny tsara tsony tsy te hifanatrika aminao anatin'izany fa hainao mantsy ny anavaka amin'ny tsara tsapako fa mifono zava-mahaliana ny fitsoranao indrindra moa fandavanao an'ireo fanontaniako oka hijanonao fanontaniana ho anao ihany zany fitia matoky ianao fa tsy tsaranao amin'izay fiainanao mety izy ianao mba anak'io fangatahako io na dia hoe zay raiza ihany aza fantatro fa voary maso ngetsika raha mbola ato tena miala tsy indrindra fa tsy ho afaka amin'izany fa maninona kosa tia tsy fantatro fitia
mamela aza ny tsara ivelany araka ny filazandry azy tokoa. Soa ihany aloha fa ny eo natapitsika ary mbolo fantatra hoe nahoana. Inona moa no tokony fonanao amiko ny amin'izany? Ianao angananao zavatra tsy tamiko. Fa atsoa izay tia volana andray ny volanao izany fa tsy ianao hoe andray ny tambony indray no omeloka. Eny fa fantatro fa manameloka ianao. Tsy mbola fotoana ny ahalalànao anefa izao na dia nahavala ihany aza. Satria raha tsy nisy izany tsy nahitanao Nahita dia mony velona misy tandroka ve dia maravo anao ory fitia amiko anefa dia anjely ampitsangana izay lavo ato amin'ny fahanjakan'ny faratsiana araka ny filazanao azy tamin'ny alina ireny. Fantatro fa tsy mendrika anao ny toerana toytony ary tsy fidino anao zany na dia hoe tsy lazainao mazava amiko aza. Aleo amin'izay hoe andeha ka. Veloma ianao tompoko. Veloma ary fitia. Asa dia manjombon-dava ohatrin'io akia. Araray amin'izao ngendry ny farany Aleoko kia rary ihany Andry, fa ahoana kosa ny fanirindry izany Amin'izay tsy mankany amin'ny hotely ka. Leo azo fiainana feno abiben izao akia tofoka. Eny sady mahamenatra maharikoriko angeke. Aiza ho aiza ny fitsaran'olona mpivarotena nefa dia izany no asany tena. Aza mandalina loatra ho afa tsy mibaribariany konga izany. Na dia izany azy. Na evoaka ny ivelany amin'ny andro mazava aza zao mila tsy hosahako tsony. Fitia. Potika kely ny fiainako rinivo menatra ny olon-drehetra. Indrindra fa amin'izay mbola ho tia any aoriana any. Ai, raha tena tia sy mahafantatra ny enandrika izy tsy tokony nisy olana amin'izany Mijaly tokantrano nge onky ny vehivavy tsy madio tsony. Raha isy apakatra ihany aza. Firy amin'ny tovovavy amin'izao fotoana moa sisa ny mbola virjiny alohan'ny mary azy izany ondrika Ka reny mihitsy angely mijaly tokantrano sady mba tsara vitana ary izay nahita vady. Dia tovovavy sady tsara tareny tsara bika ohatrindry izao ve dia ho very anjary Ka raha tsara tarena ataon'olona fiainana tsy fampiseho masoandro moa ve ho ataon'olona inona tsony. Efa misy marika mainty tsy ho azo kosehana tsony. Lavitra loatra ny fisainandry. Eny tsy mametsy ny andry koa fa efa zatra ny natao anatin'ny fiainana matahotra an'Andriamanitra ndry. Ka na ny vavaka aza angeka izao tsy vitako tsony. Menatra ny tompo tsy mendrika akory na dia ny fona aminy aza. Angamo fa nanindry kosa izao hoe aza lefa lavitra loatra ho any eritreritra. Malahelo ny ndraiky nisy ihany. Dia manantena fa miasa tsara sy milamina ny fiainako aty. Nefa dia indrisy. Raha tsy fandrahoana ny entohana foana ny fisiany dada amin'ny tsy fanarahako ny sitrapony dia efa ela nandositra lavitra ny ty afo be dia. Fitia. Tsy foiko dada fa tsy foiko andao ny tany noho ny amiko izy. Oka izay Fitia. Tsapako tokoa ny alahelo ndry. Tsy misy lako ny fiainako tsony akia. Teo faty sahady matsy andro ivalifaty. Fitia aza miteny an'izany ho andry. Ny dadandry jerena. Nazary angeke tsy te hifanatry tava amin'ny tsony. Menatra azy tsy mba natateraka ny teny nampanantenaiko azy akory menatra ny olon-drehetra ary nivo raha mbola hifankahita ihany nareo mianaka. Zao no izy ry Fitia. Mivava mafy akia dia aza kivy miantso ny tompo. Fantany foana izay ao am-pondry. Ny fanindriko dia mba hafahandry amin'izao. Enina dia mahakely finoana ihany azy izany.
fahaizandray mofo ty teo e. Matory ao anefitranony ao izy. Nga iny samy voaka ny ivelany antsony. Zaza saina marina. Mbola tsy ampy taona anke iny. Zany ve madama? Fa nga moa nareo roa dia tsy mba miresaka an'izany mihitsy raha mba reny mipetrapetraka reny. Manao tsy debe teny izay izy ko. Izay aloha e. Any ka na ny an-tany azy raha mampiahoatra anahy. Aleo tsy be resaka fa sao dia tratra ny fanahy atiany ao indray. Inona kory fa mahay vava be ny indriko. Radio Don Bosco. Tadidindry ilay izy vao niasa voalohany tany amin'ny hotely. Vava nge izany nataony tamiko izany ny pitsony iny. Tsy niraisiny hatramin'ny volana tolotro azy. Ka tsy nampozony loatra kosa angambako. Zany demony velona zany foana anao ambety teniny tamiko. Nga nanaiky nanao an'ireny akory izy raha tsy nirahonako hoe ampaminoko ny dadany raha mbola be fanoherana eo. Hoaiza no anohatra eo nefa manoloana amin'ny madame Neva. Ngamba mpivavaka be kosa izy ko. Fa tsy hitondrany mampivavaka azy ny aty an-tranoko e. Raha vao manitsaka ny vavahady io dia resy tanteraka ny anjely. Samy zavatra mba mahafaly any tramatoty. Fa hony tokoa madama. Eny ankirinivo. Naninona mofo ty tamin'ny zoma reny? Fa naninona tatiry doda sy ny namany reny tamin'iny? Sy ny dongo tsy nety nandeha kala dia tsy maintsy natao tamin'ny fanaovana azy mba hamora ny fitondrana azy tany amin'ny hotely. Efa nisy nanao réservation tamin'ny vidiny ambony mantsy izy tamin'iny. Tena ambony manitro. Efa nitsondromina toroko koa izany fity. Nasaiko nitsondrominy zareo dia nentina tamin'ny fiara izy avy eo. Ay moa. Efa naheno vaovao momba indray anga madama. Eny niezaka nandefa vola matetitetika ho azy aloha tatoato mba hampandrisaina azy. Reny nge ho afaly ny andray vonina foana e. Manapatra ny fahantrana loatra e. Tsy mandinika an'izay manjoa anjanany akory fa dia mirana ery fotsiny mihinana ny herintsandrin-janaka. Ifity kosa sady tsy mety mandray vola avy aty amiko dia reny ihany no kako alefaniko. Vola ngeka izy nomeko azy taoriana an'ilay baly masika iny fa tsy nandraina dia raviny anankiray azy izy. Tena hafa fisainana mihitsy. Safady kely aloha. Oui, allô? Izy indrindra tompoko? Efa tonga izy. Ie. Efa vao homana ka. Fa oviana ka ianao akanareo azy? Eny ary. Telo? Ay. Mampilaza meloa fotsiny fa homaniko ato ka. Asevy mandalo any amin'ny hotely izy azafady. Eny ary. Misaotra indrindra tompoko. Ay. Ela ny ela rehetra rikala ny fa ty vao hitobaka indray ny volan'ny madame Neva. Fa misy andefa vola avy any ampitan-dranomasina nga hono madama. Ndriko rehetra raha anany ihany. Aiza koa nisy olona nome vola mamem-pona amin'izao zany raha tsy misy tambiny. Ka e moa zany ho izy hoe mitobaka ko. Efa tonga eto no monsieur Roland. Mila tovovavy telo tsy mihoatra ny 20 taona izy hoentina any ampitan-dranomasina. Zany very madama? Zany. Dia iza no alefa amin'izany? Iza marina moa zany mbola 20 taona noho ny midinao. Lova ve? Dia dina koa. Dia iza ny fahatelo? Kala fity. Mba manao ahoana re izay nitokako iny ihany Ety izy dia tsy mba manadino an'ity rainy mahantra kosa fa dia misahirana mandefa vola matetika. Tena sambatra mananazy ka. Zaza endry sy mpakatò loatra manko izy. Radio Don Bosco. Asa nga dia ohatrinona loatra ny karama raisiny ihany fa dia mila ho isan-kerinandro no andefasany azy. Angamba dia alefany aty daholo izay azony ihany ko. Mba hainy madama Meva ihany zany no nitaiza azy ko. Eny e, neny toan'ny raha teo koa moa iny ko. Sokafa kia. Nampiantso anao hono madama? Ie. Tsy tiako mantsy le miresaka ao ambany fa betsaka olona sady mitabataba be.
mihainao madama ary ahy tsy misy zavatra mampatahory ity fa vaovao ahavaly ary mipetrafa za mijajirika ohatran'io ka ie zao kiana nitapaka ny hevitra fa izy telo vavy no alefa ireo ihany mantsy no mbola tsy ampiroapolo taona ato sady efa tafaresaka tamin'ny monsieur Roland koa maly maninona mora mba mitady tovovavy hafa dia atsany ny fity ohatrany mba mampidi-bola betsaka ato amin'ny hotely ihany mantsy izy iny ko hitady aizany ray riry nivo a ny fotoana nge efa manakaiky fa oviana hony raha afaka pitso tonga ny fotoana anatanterahndrian'ilay fifaneketsika indray mandeha ry ay dia inona zany ny ataoko madama teny amindry ihany rehefa misy zavatra ataondry fa ny vava fotsiny mila hidiana aloha zay ny tena voalohany indrindra na amin'ireo mpiasa ato ireo aza azondry zany rinivo matoky ianao madama fa tsisy voaka izany io raha mbola za foana zay mihitsiny ie fa zao tokoa ny fanampiana voalohany ilaiko ataondry eny madama rehefa misakafo ry zareo amin'ny alina tonga dia asio fanafody fampatoriana foana ny sakafon'izy telo vavy zany hoe manomboka androany alina ie tsy maintsy atsony reo manomboka rahariva fa ho tonga eo hijery sy andinikandro zareo tsirairay mantsy le vazaha dia zay ny antony tsy ampiasana azy tsony hijery ny toe-bata na mifanaraka amin'le tedaviny na tsy ay izay ihany nampetsoko andry ay ilosako ary aloha madama e ndao ary tena vonina andefa fity marina le raha matoa io tsy mahatahotodo mihitsy zany raha olona dia ny zanaky ny havanao zao ve maka aina tsara amin'izay akia amin'ny herinandro indray ndry vao miasa fa afaka makany amin'ny hotely foana ndry raha teo any reraka mandray volangany ento ay mba mahalala mitsimbona olona ihany nareo toy itony fa nahoana kosa moa ka ny everiko fanapotona sy famiravirana olona foana angena ao an-tsenareo fa tsy mba misy fitsimbinana sy fitserana akory ka maindriandria angena anaovako an'izany sady hitako reraka mihitsy ndry io mantsy sady tsy ampitoromaso tsy voakany ahy ka mandehana ary matorotorana ny efitra indry mba mitsotsotra tsy te atoriko io ohatray fangary tsy nasinynivo fanafody fampatoriana ny sakafo ny teo to tsy hita amin'ny fihetsiny akory mantsy hoe reradreraka sy te atory ty iziko nentoa ahoana mba afaka mamangy any tatany ambanivohitra ve tena manina azy ndraso aloha alamiko ny programa amin'ny herinandro dia miteny amindry eo ihany aho hoe roviny indrino afaka midina fanga tsy mety raharapitso ka mbola ilana fandaminana ki zany fa tsy vita tampotampoka ohatran'izany ka nento ihany angeny laza teo fa tsy miasa aloha amin'ny herinandro ty aza matahotra fa tsy andositra na tsy hiverina ty tsony akory fa rehefa mahita ny dada ray na 2 andro fotsiny dia miakatra sa tsy matoky any ento tsy hoe zany fa miandry kely fotsiny ho tsy maintsy alefako ndry amin'ny herinandro zany sady efa lasa koa ndry amin'izay fa ho aizy eo tsony kio ty mba vidany sigarany vetivety aloha fa lany le tato amyvaritra ry ambany ary teneny nivoka efa nyteny fa tsy te hivoaka ny trano raha vao mazava ny andro mba mandehana moky vetivety mbola misy zavatra saiko enjehan'ivo nge ao ka tsy tiako elingeleny izy nareo kotsy ataovy ropa-keky dia ividano izay zavatra tia ndry hoanina any ny ambony nivo ory nivo ahoana izay madama avilo ndry aty ahoana izay madama zao ataovy mafimafy ny fanafody fampatoriana omena ny fitira riva mila le mena kely manko iny fa bebe fanoerana izay ihany raha pitso tokoa moa zany no akandro zareo azy raha pitso ariva no tonga eo ny olona akandro zareo ozy izy monsieur Roland teo dia hitsindrona doroko foana zany ireo raha pitso amin'le akana azy ihany ka atao fotsiny izay hidirany zareo any amin'ny efitra ambony dia any no analana azy tandreo modino mamoa le varavarana mivoaka ny ambadika andrefana fa any no lalana mangingina sady tsy misy matsikaritra misy miambina zany ny vavahady ary ambadika ary any raha kolona iambina ny any aloha mandra-pialan'ny zareo ao tsy maintsy manome topo ry zareo mantsy raha voatonga ary ny ohatr'izao mihitsy zany nanamboarana n'le tohatra midina makany ambany iny raha azoko tsara
mba ny fanojo fotsiny eny efa tsy misy matsikaritra ny fiseniny afa-tsindry ihany ange amin'ireo mpiasa ato ireo eny ary madama tiariny sigaranao ry ny amitoa dia tia koa ny famirim-bola fa nga tsy nividianandry zavatra ny fameriny efa nomeko andringa iny tsy te hinan-javatra ay misaotra re aza mihetsika eo ndry fa efa ho tonga ry zareo efa nomeko toromarika ilay tovolahy ambadiky ny vavahady ary tandre mivariana fa raha vo tonga ry zareo dia sokafy le efitrano misy an'izy telo vavy any ambony ay efa tsy mahatsiaro tena daholo ry zareo ao ie efa nitsondromina avokoa ka dia tia ny lakile eny ary tandre misao misy mahita ny karandry ihany so dia anahirana mantsy dia ahoana zany ny fomba ilako eto raha izany tsy ho mirana dia izy aloha zany no misolo andry vetivety eo ataovy hoe ho any amin'ny toalety vetivety indry dia tonga dia lasy ay eny ary aza mikiropaka fa vita andry io zay ihany no asandry rehefa avy manome toromarika andry dia ivoaka fa any ivelany monsieur Roland no iandry matoky andry ary nivo matoky foana ianao madama fa mbola tsy nisy antsirambona ny zavatra nampanaovina ho ahatra izay miandry anjo fotsiny dia manomboka ny zavatra rehetra zay andeha vetivety aloha dia azo adinondry mihitsy ny makany ambony eny ary tena tsy hitako tsony ny fomba hanafotako any fity efa tsy nanisy fanafoto fampatoriana ny sakafony saingy tsy hitako izay fomba hampanosirana azy fa madama manara-maso foana neveriko fa ho atiny no isirika navotana azy nefa isika izany efa voatsindro Radio Don Bosco iny eny fa manome toromarika madama iny koa izy fa nentina dia lasa nivoaka aleo amin'izay iantso ny mirana zany manahoana ianao madame nino manahoana monsieur tifika fa nga dinonao sady le tonga tany an-tranonareo indray mandeha iny ay tokoa mo aingakaingana ianao azafato fa somary maimaika inona ny azoko atao anao izay ka saika mba hitady mady mizely fitia raha mety fa nga fantatrao izy fa inona no hitadiavanao azy raha tsy madiso saika mba hiresaka amin'ny vetivety ka raha tsy maninony tsy ho ela fa vetivety monja raha azo atao nando vola aza tsy maninona afaka matoky anao ve raha te hiresaka aminy ianao dia raiso ty lakile ty takony amin'ilay tanana akanjonao avy dia raiso amin'ny tanana vanana fa misy kamera io aza mihetsika amin'ny otsangananao io raha tsy voaray le izy dia ataoko inona ka ity raiso dia mekarany ambony hitanao manaraka n'iny tohatra iny dia misy efitranao amin'ny sisiny avy izay mahitsy ny lalanao dia sokafa ao fity telo vavy izy no midaboko ao fa jero tsara batao izy dia mahitsy ihany amin'ilay lalana teo fa misy varavarana miloko mangamanga zay indray ao dia sokafy amin'iny lakile iny ihany fa lalana mivoaka makany ivelan'ny trano iny eto mandositra izy fananinona aza be fanontaniana ntsony fa mandehana sao dia ho tara loatra mahaiza miresaka raha misy olona mifanena aminao miakatra avy any dia ahoana moa no afatarako ny zavatra tokony teneniko lazao fotsiny hoe olona nirahany madamy meva koa ianao aza manao fihetsika mahana fa misy kamera ty ambany ny any ambony no efa nitapahako daholo atao voatriny hoe ho any amin'ny pisoary ianao ary mandehana amin'izay eny ary tena tsy azoko mihitsy fa natondry zareo inona ary moa zany fity dia maninana zany osay madamy nivo mitondra azy mandositra ohatra ny ahitana herika amin'ny zavatra karoako inge izy zany azo tsapahitanana amin'izay hatreto ny zavatra etra aleoloha malina tsara any anefa tena misy olona miakatra avany ambany an'izany aleoloha tsy mikorapaka inona mbola teny avaly azy teo fanaka izy fitiry nivo
tena tsy fantatro madama. Fa tsy fantatra hony. Fa narahako atsaka sy andavany avokoa nge zavatra nampanaovina Radio Don Bosco. Rehefa avy nanome toromarika anay ianao dia niakatra dia nisokafako ny varavarana dia ngidina avy eo dia izay. Ka ny mahagaga ange dia nahoana no izy reriny tsy tao e. Ny ahiko dia izao madama. So dia mba nahatsiaro izy dia nandositra ohatra. Ny varavarana raha teo tsy nidy. Fa nga moa tsy hitao amin'ny vidéo de surveillance e. Ka tsy misy mandeha nge ny caméra rehetra ty ambony e. Tsy azoko mihitsy kosa ny zavatra izany. Dia mahagaga indray izany raha izany ka. Fa tsy ataoko vita mora kosa aloha ndrive iki tsy natsiaritra olona niakatra taty tamin'iny andro iny na hoe mpiasa ohatra. Tena tsy nahatsikaritra madama. Lehilahy ray izay fotsiny no nitady pisoara taloha keliny iny. Ary ao amin'ilay enregistrement any vidéo nge. Andraso tokoa aloha e. Oka aloha ny marina. Fa izy io tsy haiko fa olona diso adresy no nandraisako azy. Fa diso adresy ahoana kia? Ka izy ny teny hoe hitady an'izany madame Lily izany ko. Ny fanao fotoana tato ndry zareo tamin'iny alina iny dia izay no natongavany. Naka chambre tato mantsony le madama raha araka ny fanazavany fa samy vahiny ry zareo. Dia inona ihany ny lazandry azy fa diso adresy? Ka tsy nisy tao anatin'ny lisitra tamin'iny herinandro iny mihitsy izany madame Lily izanyko. Tsy haiko na ny fanazavana no tsy nifankahazo na ahoana fa angamba tsy tato le hotely ny fanaovany zareo fotoana. Ary inona no ataon'ny tanany eny ambony latabatra eny izany? Merde. Tako n'le tanany vy koa moa dia tsy hita ny zavatra tonoko. Tena le lakile nalainy teo ka. Lakile? Ie. Fa lakile ninny? Ary hoe izy izany? Nanontany pisoara tamiko izy mandra-pisavan'le madame Lily tao anaty lisitra. Dia olona tsy fantatra ohatran'izany very nify dia mbola omena pisoara ihany a. Ka nilaza fa haka chambre nge izy fa hariva loatra ny andro e. Dia izay no napatoky azy. Dia ho aiza hono izy izany? Eo mihitsy vera angany natapaka ny caméra. Tena mandriraka tsy. Fa inona koa moa izany natonga ny caméra rehetra taty ambony tsy nandeha raha resaka tsy fetezana kely tokony mba ray ny nanondrana. Aiza ve dia ny caméra rehetrarehetra mihitsy? Tena tsy haiko indray madama aloha ny momba an'izany fa dia lako tsiny a. Fantatrao fa tsy mahaina dia pitsopitso ny ray amin'ireny ary ary maninona moa raha antaniana koa le mpiambona nasain'ny madama ny andro tary amin'ny vavahady andrefany. Iny koa nge tsy tiako halala zavatra dia nasaiko ny ala raha voatongo ro iraka monsieur Roland e. Fa hono io tovolahy io ve tsy mbola tsikaritra ao niditra tato amin'ny hotely mihitsy hatr'izay? Mino aho mantsy fa tsy afa-maina amin'izao fanjavonana fity izao io na angamba pitsikilo mihitsy. Raha araka ny fitadidiako aloha madama dia toa mbola tsy nifanina tamin'ny endriny na mety efa tato izy fa tsy tadidiko noho ny amaroan'ireo olona mifanerasera isan'andro atoko. Tsy haiko ro Mariana ary Mirana. Ka tsy hoe ty vetivety koa aloha reny? Vetivety ary e. Raha miseho manendrikendrika io madama io dia miara mitomboka any fa alofotsiny aloha fa avitra ihany fity. Fa aiza zany? Aty atrano aloha zao ka. Monsieur Tefy, fa maninona ty nahoana ny entinao aty? Efa ho tsara ve aloha ianao e. Fa naninona? Ao aloha miarina kely ary. Kay marary be ny lohako sady mavesatra be. Ohatrany tsy ho zakako izy izany ka. Za matahotra fa fianam-piantso dokotera hitsabonao aty ka. Tsy mbola azo entina any amin'ny hopitaly mantsy ianao sao isy atsikaritra. Fa maninona? Maninona moa na dia isy atsikaritra azy ary aizy ny ento? Aizy ny ento? Tena mbola tsy ho tsara ianao izany fa matoroy kely aloha mandra-pahatonga ny dokotera e. Efa tsy maninona aho afa ohatrany misy zavatra tsy tsaroako kely fotsiny teo amin'ny ampaham-piainako. Fa tamin'ny fomba ahoana moa nitondranao ataty e? Ory fitia matory aho aloha ianao. Tsy atory aho raha tsy mazava amiko na tonga ao ato an-tranonareo e. Aiza ho any ento? Ka zao ry fitia milamina aloha ianao. Milamina aloha ianao.
reraka loatra ianao tratran'le drogue ka ara-dalàna raha be deaibe ny zavatra tsaronao zay eny lazako hoe matoria aloha ianao e tratry ny drogy zay voatsaro oay inona kiry fity tokotokony ho tamin'ny telo ora sasany tolakandro teo no nantsoa madame Eva hiakatra tany ambony izay telo vavy de ahoana fa tsy tadidiko hoe ho viny io omaly ave omaly ka fa inona ho ny tiana nampanatsony anareo ka tsy fantatro fa fanaony zany matetika alohan'ny asanay mbola tsy nilaza izay teny antony izy fa nasain'ny andro tamin'le hevitra fotsiny izay aloha fa misy zavatra lainy vetivety ony any ambadika de tsy nahafantatra nininona mihitsy ny ve nareo telo vavy tena tsy nisy ny fampijerijery fotsiny teo zay fa tsy nisy nyresaka akory angahomba kosa samy naminaviana ny anton'ilay fiantsoana no nidy anefa le varavarana de nisy fofona na hery be tampoka nanempitra anay zany ve niakatra tany amin'ny tampondonga mba le izy fa tsy nisy zavatra tsaroko tsony taorianan'izay tena tsara vitana ianao ry fitya tsara vitana ino a tsy tendrean'izany teny tsara zany tsony aho eo amin'ny fiainako efa nanalavitra azy zany saingy izay no azo lazaina miatra taminao misora madame Niva aloha anao fa tsy afaka any amonjy anao raha tsy izy zany raha azoko tsara zany de za le tao anatin'ny tsy fahatsiarovatena mihitsy ny nentinao nakaty za indrindra fa tsy efako nefa zany rehetra zany raha tsy nisy amin'ny madame Niva fa saika ho vonoina zany zay ka raha araka ny tatitra sy ny fanadidina mangina nataon'le namako niaraka tampoko nakany amin'le hotelinareo tamin'ny alina de misy vazangy io nividy anareo e amidy amin'ny vazaha zay zany oa efa fanao madame Eva io no manondrana zazavavy malagasy io ka zany nanatonanay polisy akaiky ny sy tsikilovana ny tena fahamarinana zany polisy ianao polisy miafina no asako reo tompona andraikitra miaro ny zon'ny vehivavy miady amin'ny herisetra no nampanao an'ity azy ity betsaka ny zavatra tiany ho fantatra momba n'izany amin'le hotely Lugène io ka zay natonga ho hitanao tamin'le ndray alina taory zany hoe saika anaovako fanadidina no nanafarako anao saingy tsy namalen'izay fanontaniako akory moa ianao tray azafady fa neveriko fa hampiatra ny abibiana amin'izay tovavy sendranao fotsiny nandraisako anao tamin'ireny tena mialatsiny aho nandody sy nanometsiny anao be vatany indrindra tamin'ireny fiteny masika nampiariko ireny tsy manometsiny anao tamin'ireny ary fitia fantatro fa tsy safidinao velively ny any amin'ny zavatra toy ireny tsapako tamin'ny endrika ao malika sy ny fomba fiteninao zany ny lazako hoe raha tsy vitana de aiza ho aizy ny ivo amin'izao tsy matiny nento tamin'izany ve izy nento madame Eva ve tianao lazaina amin'izany nentoako tokoa izy fa nentin'ny fitiavam-bola sy ny fitiavan-tena tena nanao foana anga tsy mamenatra ay ve fa aza matahotra aloha raha ny amin'ny madame Niva ary efa nalain'ny polisy kosa madame Eva sy ny vorongony de gadra zany nento ka ny fitsarana ary fitiano amin'ny mesaziny tsy maintsy maray ny valinasany koa ny mpanao ratsy rehetra mbola eo ampikaroana an'izy vavy efa lasan'ireo vazaha koa zay zao amin'izao fotoana izao tena misaotra anareo indrindra fa ianao sy nivo tsy misy tokony isoranao anay zany fa ady tokony nataonay nge zany nizay kosa fa tonga angamba le dokotera hijery anao tena nigatry nento ny tsy sanypanjina akory izy teny amponjy ireny tsy nety ny resaka tamiko ihany koa fa menatrahony le taratasy nampitondrainy an'le mpiambina no namborany ny fonany eny mamela azy
ampiovinina tsony moa fitanana ampozy efa nisy tsy ampandro ny fotaka efa ny kobana tsony zany. Tia vola loatra madame Eva ary fitia nanitsakitsaka ny zoma olona teo amin'ny hafa tanteraka izy. Izany angeny tena nahenjana ny saziny sy nandoavan'ireo vola be omena ny mpanampy sy ireo niara-nierisetra ara-batana noho ny nataony ireo e. Fa izy ty de sady tsy vadiny tsy zanaka. Ka nanao nitody ho tsy misy izy ka. Fa hono efa tsy maninona aloha ve ianao e? Efa tsy maninona ka. Fa tena misaotra indrindra ry Monsieur Tevy tamin'izay nataonao rehetra. Na tamiko izany na tamin'ireo mpanampy nenitoa tsy mahavaly velively nataonao izany teny izany saingy tsy hitako moa izay fomba hafanehoako azy fa dia misaotra indrindra re tompoko. Efa betsaka sy mavesa-tanjaka izay a. Averiko foana fa asa ny nataonay ka tsy misy tokony isaorana intsony izany. Fa menga fotsiny ihany mba hamelana ho ahy izany natao aminao amin'ity alina ity. Tsy mba mahalala ny atsimo sy avaratra eto akory mantsy aho. Efa nisahirana tamiko foana ianao fa mba mangataka re any androany indray e. Raha pitsy ao mantsy vao afaka maka fiara hodinany ambanivohitra. Tsy manahirana sy tsy mahasasatra ki izany a. Sitrako aza raha hoe onato mihitsy ianao ko. Sao dia ho tongava amin'ny vazaha ty foana ianao raha tamanato ka. Ianao ty ka tsara tsika toy izany. Oka rehefa menatra e. Azafady ary fitia. Tena tsy mivazivazy ingy ahy. Tsy mahatamana anao nga ny tranoko sa? Tsy maintsy mody ary Monsieur Tevy fa nanamarika zavatra tsy indrindra tamin'ny fiainako loatra ity tanàna ity. Marika mainty tsy ho azoko kosehana intsony nefa ka zary tandra ny vadiko hoditra. Menatra ny mponina eto menatra ny aina eto aleoko ihany manafy ny any endrika any ambanivohitra. Miandry akoho le raiko disy fanantenana an-tanteraka any. Aleoko mody. Nefa ny foko tsy tia halala akory izay marika mainty mikosoka ny fiainana ho tandry fitia. Fitio mitepo anao izy ianao izay momba anao rehetra. Tsiry Tevy tsy mendrika ny fonao tsy mendrika ny fitiavanao madio ny lasa maintiko. Maloto loatra ka andoto izay hitako sinaniko. Tsy misy miafina amiko izany e. Saingy tsy mahatana ny foko tsy tempotempo mafa raha manoloana ny endrika ao. Tianao ary fitia. Ianao sy ny lasanao izay niainanao. Tsy hanova ninina amiko izany. Atolotra anao ny fitiavako ry fitia. Vonina hamafan'le marika mainty. Tsy ho ao anaty pejy iainantsika vaovao izany e. Manome toky anao ary fitia. Eny ary. Raha vonina ianao vonina koa ka raha mpitso ato tsy maintsy mody aloha. Tia hitany dada loatra. Tsy maninona fa atiriko ndrika. So dia dongo tsy verina eo tsoro mantsy. Ianao koa. Oay, indray le tsika. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe marika mainty. Nosoratany RS Zita, novelomin'ny Rakoto Faly miaraka amin'ny Anjarliva, Ony Miajanirina ary Ivanitsoa. Nandrefeo sy nanatotosa Tovy Razana Mamonjy sy Olosoa.